Ary Jehovah niteny tamin'ny Mosesy ka nanao hoe atao amin'ny zanak'Israely mba hivily izy ka hitoby eo akaikin'ny Pihariota eo anelanela Migdolasy sy ny ranomasina, eo akaikin'ny Balazefona dia tandrify no itobianareo eo amoron'ny ranomasina. Ary Farao ilaza amin'ny zanak'Israely hoe azony tamberi-tany izy ka voadidin'ny efitra, dia anamafy ny fony Farao aho ka anentsika anareo izy, dia ankalazaina aho noho ny ataoko amin'ny Farao sy ny amin'ny miaramilany rehetra, ka ho fantatry ny Egyptianina fa izao no Jehovah dia nataony zanak'Israely zany. Ary nisy nanambara tamin'ny mpanjakany Ejipta fa nandositra ny olona, dia niova ny fony Farao sy ny mpanompony amin'ny olona, ka ho izy inona zao nataontsika izao no nandefa zanak'Israely amin'ny fanompony isika. Dia nasiany nofehezina tamin'ny kalesiny soavaly sady nitondra ny vahoaka ny anaraka azy izy, ary nitondra kalesy eninjato voafatina sy ny kalesiny Egyptianina rehetra izy, zay samy nisy mpiady avy izy rehetra. Ary Jehovah nanamafy ny fony Farao, dia ny soavaly rehetra dia mitarika ny kalesin'ny Farao sy ny soavaly ny fitainginy ary ny miaramilany, ka nahatratra azy nitoby teo amoron'ny ranomasina teo anilan'ny Pihahirota tandrifiny Balazefona. Ary rehefa mbiakaiky Farao dia natompony zanak'Israely ny masony, ka indreo ny Egyptianina taminy nanentsika azy, dia raiky tahotra indrindra ny zanak'Israely ka nitaraina tamin'ny Jehovah. Aloha koa izy tamin'ny Mosesy moa tsy nisy fasina vatany Ejipta no nentina ho fatetehany efitra izahay, nahoana no nanao izany taminay ianao ka nitondra anay nivoaka avy tany Ejipta? Tsy izao va ny teny lazainay taminao fony tany Ejipta hoe aoka izahay fa avelao ihany izay hanompo any Egyptianina, fa aleonay manompo ny Egyptianina toy izay ho faty any anefitra. Ary ho Mosesy tamin'ny olona, aza mataotra anareo mijanona fa ho hitanareo famonjen'i Jehovah zay ataony anareo anio, fa ny Egyptianina zay hitanareo anio dia tsy ho hitanareo intsony mandrakizay. Jehovah no hiady ho anareo, fa ianareo kosa angina. Ary anjelin'Andriamanitra zay nandeha teo alohan'ny tobin'ny Israely dia nifindra nakeo aoriana, ary ny androraona nifindra niala teo anoloany dia nijanona teo anoloany. Ary indro izao namafy ny fony Egyptianina ka hiditra hanentsika azy izy, dia ankalazaina aho noho ny ataoko amin'ny Farao sy ny amin'ny miaramilany rehetra mba amin'ny kalesiny sy ny mpitaingy sovaliny. Dia ho fantatry ny Egyptianina fa izao no Jehovah rehefa ankalazaina aho noho ny ataoko amin'ny Farao sy ny kalesiny sy ny mpitaingy sovaliny. Dia nahinjitry Mosesy teo ambony ranomasina ny tanany, ary rivotra mahery avy any antsinanana no nampisavan'i Jehovah ny ranomasina nandritry ny alina iny, ka nataony tany maina ny ranomasina dia voasaraka ny rano. Dia nandeha teo afovoan'ny ranomasina nandia ny tany maina ny zanak'Israely, ary ny rano dia tonga fefo azy teo amin'ny ankavanany sy teo amin'ny ankaviany. Dia nanentsika azy ny Egyptianina ka niditra nanaraka azy teo afovoan'ny ranomasina, dia ny soavalin'ny Farao rehetra sy ny kalesiny ary ny mpitaingy sovaliny. Dia nandeha teo afovoan'ny ranomasina nandia ny tany maina ny zanak'Israely, ary ny rano dia tonga fefo azy teo amin'ny ankavanany sy teo amin'ny ankaviany. Dia nandeha teo afovoan'ny ranomasina nandia tany maina ny zanak'Israely, ary ny rano dia tonga fefo azy teo amin'ny ankavanany sy teo amin'ny ankaviany.
dia nanentsika azy ny Egyptianina ka niditra manaraka azy teo afovoan'ny ranomasina dia ny soavalin'ny farao rehetra sy ny kalesiny ary ny mpitaingin-tsoavaliny. Ary tamin'ny fiambenana maraina dia nijery ny tombony Egyptianina tao amin'ny andriafo sy ny androraona Jehova ka nampifanaritaka ny tombony Egyptianina. Ary hoy Jehova tamin'ny Mosesy, ahinjiro eo ambony ranomasina ny tananao mba hikatona ny rano amin'ny Egyptianina mba amin'ny kalesiny sy ny mpitaingin-tsoavaliny. Dia nahindritry Mosesy teo ambony ranomasina ny tanany ka nikatona ho tahaka ny teo ny ranomasina. Rehefa nadiva ho maraina ny andro ary ny Egyptianina nandositra kanjo nitsena ny rano ihany izy, dia nariny Jehova teo afovoan'ny ranomasina ny Egyptianina. Ary Mosesy nira fikanao an'i Jehova ka nanao hoe hira ho an'i Jehova aho fa avy indrindra izy, ny soavaly sy ny mpitaingina azy efa nariny any amin'ny ranomasina. Jehova no heriko sy fiderako fa efa famonjena izy. Izy no Andriamanitra ka kalaza azy aho, Andriamanitra no razako.